Malaky toko voalohany. Afatra nampitondray ny Tompo any Malaky ho an'ny Israelita. Hoy ny Tompo taminareo vahoakany, tiako ianareo. Nefa nanontanianareo izy hoe, aiza ary ny porofo ny fitiavanao? Dia novalian'ny Tompo anteny enitra hoe, tsy pirahalahy va Esau sy Jakoba? Nefa i Jakoba no tiako, fa Esau kosa halako. Nataoko tonga lao ny faritra Betenimbohitra, ny toeran'ny taranaka Esau, ary ny taniny natolotro ho any Ambodia, any an-tany efitra. Na dia tena aza ny Edomita, taranaka Esau hoe, rava sy potika izahay, nefa atsanganay indray ny tanàna rava. Izao tompon'izao rehetra izao dia hamaly hoe, aoka izy anangana, fa izao kosa andrava. Ary ny olona ametaka anarana azy hoe, tany anjakam-paharatsiana sy vahoaka tezeran'ny Tompo mandrakizay. Ahita maso izany ianareo, ry Israelita, ka ahateny hoe, lehibe ny Tompo, na dia hatrany ivelan'ny tanin'i Israely aza. Hoy ny tompon'izao rehetra izao aminareo mpisorona, ny zanaka manome voninahitra ny rainy, ary ny mpanompo manaja ny tompony. Koraray aho, aiza izay voninahitro? Ary raha tompo aho, aiza izay hajako? Fa manamavy ny anarako ianareo. Nefa manontany hoe, amin'inona no hanamavonay ny anaranao? Mitondra hanina tsy mendrika ahy eo amin'ny altarako ianareo. Nefa manontany hoe, amin'inona no hanaovanay zavatra tsy mendrika anao? Ka hoy aho hoe, amin'ny fanimbazimbanareo ny altarako. Raha biby jamba, na mandringa, na marary, no entinareo atao sorona amiko, moa heverinareo fa tsy ratsy va izany? Biby tahaka izany ange aterina ho an'ny governora, dia ho hitanareo raha sitraka na fity aminy ianareo. Hoy izao, tompon'izao rehetra izao. Koa ankehitriny, ry mpisorona, mifonahy amiko Andriamanitrareo ange ianareo, raha toa ka mba hiantra ny vahoakako aho, noho izay nataon'ny tanànareo izay, moa heverinareo ve fa hiaino anareo izao, tompon'izao rehetra izao, sanatria izany. Tokony ho hidiny anankiray aminareo ny varavaran'ny tempony, mba tsy handrehetanareo afo tsy misy lanjany eo amin'ny altarako. Tsy sitrako ny hahita anareo, na ny handray izay fanatitra ataonareo. Hoy izao, tompon'izao rehetra izao. Fa manomboka any Antsinanana ka hatrany Andrefana no hiaiken'ireo hafa firenena fa lehibe ny lazako. Ary hatraiza no andoroana sorona sy hanaovana fanatitra mendrika ny anarako. Eny, hiaika ireo hafa firenena fa lehibe ny lazako. Hoy izao, tompon'izao rehetra izao. Fa ianareo kosa manevateva izany, amin'ny filazanareo fa ny altaran'ny Tompo dia tsy mendrika aja, ary ny sakafo ateriny eo dia tsy zarizary. Miteny azy ianareo hoe, asa mafy re izany, dia tsy mba miraharaha ahy ianareo. Hoy izao, tompon'izao rehetra izao. Biby nangalarana, na mandringa, na marary, no atolotrareo amiko. Koa ataoko ahoana, hoy aho, no fankasitraka izany avy amin'ny tananareo? Ho voaozona anie ny mpamitaka izay manana biby salama ao amin'ny andehanondriny, saingy rehefa manao voady izy, dia biby manan-kilema no ataony sorona amiko. Eny, mpanjaka lehibe ny tenako. Hoy izao, tompon'izao rehetra izao. Ary mampiorohoro ny firenena rehetra ny lazako.